Ao anatin'ny révolution numérique tanteraka isika amin'izao fotoana izao, ilaina indrindra ny fahafehezana indrindra fa ireo tanora malagasy ny teknôlôjia vaovao izay sady ihany koa moa mariky ny fandrosoana rahateo. Androany ary adia nitsidika ireo mpianatra eo anivon'ny université tsy miankina IT université ny ministry ny poste ny fifandraisan-davitra ary ny Aitao Arakajy Mirindra nampafantatra ihany koa ireo tanora ny mahazava-dehibe ny fahafehezana ny numerika ary ihany koa moa nizara tamin'ireo tanora sy ireo mpianatra ireo ny hetsika izay ataon'ny fitondrana mikasika izay sehatry ny numerika eto Madagasikara izay. Nanao ny fanadidina kosa ny Irina Rasoanaivo eo amin'ny sarin'ny Riza Ranaivoson hatrany. Ao anatin'ny fanatanterana ny vina ny filoham-pirenena numerika ho an'ny rehetra dia nisy ny fitsidiana izay nataon'ny ministry ny paostra ny fifandraisan-davitra ary ny Aitao Arakajy Mirindra ny patraiky André Rakotomamonjy teny anivon'ny université tsy miankina IT university Andoharano fotsy androany izay nanamafisany ny fandraisana andraikitra sy ny fahavonona ny fitondram-panjakana amin'ny fametrahana izany vina izany ary indrindra amin'ny famporosiana ireo tanora andray anjara amin'ny fampiroboroboana ny numerika. Nambaran'ny ministra tamin'ny fandraisam-pitenena ny fanomena lanja manokana ny tanora amin'ny ity tetikasa ity. Fantatra antsika fa ny filoham-pirenena tsika era-jaonary mampianana dia mpampianatra ary ambety teniny foana ny hoe mitodia amin'ireo tanora ireo jereo zay tokony ahafahan'ireo tanora ireo mivelona tsara rehefa mba vita ny fianarany. Zay nahatonga anay tonga eto androany zany université voalohany université privé taorinan reny université mpanjakana reny. Ny fanjakana zany dia manana vina ametraka incubateur eto Madagasikara eto Antananarivo ny anomboana an'izany mba ahafahan'ireo tanora ireo mitondra ny projetny dia mandritra ny heritaona na roa taona dia ho ampiny izy ireo. Maro ireo hetsika izay nokarakaraina mba ampidirana sy ampahafantaran'ireo tanora ireo ny toeran'ny numerika amin'ny fampandrosoana ny firenena toy ny famelabelaran-kevitra momba ny numerika izay nanasan'ireo mpianatra. Misy ihany koa ny fametrahana sehatra sy laboratoire numerika amin'ireny université mpanjakana ireny mba ahafahan'ireo mpianatra manao fikarohana ankalalahana. Fa ankoatra izay dia mandray ireo mpianatra sy mpianatra raha ihany koa ity ministera ity mba ahafahan'ireo tanora mandray andraikitra sahady eo anivon'ny sehatra izay iasan'izy ireo rehefa vita ny fianarana. Tsy ny université mpanjakana ihany araka izany no safidian'ny ministera iaraha-miasa fa ao ihany koa ireo sehatra tsy miankina. Ary iarahana miasa izy io amin'ny orinasa tsy miankina ihany koa satria reny orinasa tsy miankina reny no mila ny vokatra zany recherche zany. Ny gouvernemanta ihany koa mila an'izany mba ahafahan'ny tanora mivelona ao anatin'izay projet ananany ary naprisina ireo mpianatra ireo hoe tsy ionina fotsiny amin'ny fitadiavana asa dia hiasa any amina orinasa efa an'olona fa anorina orinasa satria ny resaka numerika dia azo lazaina fa tena azo atao dia azo atao ny manorina asa amin'izany ary mivelona ao anatin'izany. Raha tsy teny manana ordinateur ianao dia manana accès internet dia tena afaka miasa na asa any an-dafy ary azonao atao eto. Nandritra ny fiaonan'androany moa dia nafana ny adievitra teo amin'ny ministra Nepatraiky André Rakotomamonjy sy ireo mpianatra eo anivon'ny IT University izay nanehoan'izy ireo ny fahavononany andray anjara amin'ny fampiroboroboana ny numerika izay hitondra amin'ny fampandrosoana ny firenena.